Eksodosy toko voalohany. Ary izao no anaran'ny zanak'Israely izay niaraka tamin'i Jakoba nankany Egypta. Samy nandeha mbamin'ny ankohonany avy izy rehetra, Robena sy Simeona sy Levy ary Joda, Isakara sy Zebolona ary Benjamina, Dana sy Naftaly ary Gada sy Asera. Ary ny isan'ny olona rehetra naterak'i Jakoba dia 70, fa Josefa efa tany Egypta rahateo. Ary maty Josefa sy ny rahalahiny rehetra mbamin'izany taranaka rehetra izany. Ary ny zanak'Israely niteraka ka nitombo betsaka sy nihamaro ary nihahery dia nihahery indrindra, ka dia henika azy ny tany. Ary nisy mpanjaka vaovao nanjaka tany Egypta, izay tsy nahalala an'i Josefa. Ary izy niteny tamin'ny vahoakany hoe, Indro ny firenen'ny zanak'Israely, efa maro sy mahery noho isika. Andeha hanaovantsika hevitra ireo, fandrao hihamaro izy, ka raha tahiny izy hiady, dia homba ny fahavalontsika koa izy ka hiady amintsika, ary dia hiakatra hiala amin'ny tany. Koa dia nanendry mpifehy izy mba hampahory azy amin'ny fanompoany mafy. Ary nanao tanàna fitehirizana ho an'i Farao izy, dia Pitoma sy Ramesesa. Nefa araka ny nampahoriany azy no vao mainka nihamaroany sy nitomboany kosa, ka dia natahotra ny zanak'Israely indrindra ny Egyptiana. Dia nampanompoan'ny Egyptiana fatratra ny zanak'Israely, ka nataony mangidy ny fiainany tamin'ny fanompoana mafy, dia tamin'ny feta sy ny biriky, mbamin'ny fanompoana rehetra any an-tsaha, dia ny fanompoana rehetra izay nampanompoana azy fatratra. Ary ny mpanjakan'i Egypta niteny tamin'ny mpampivelona hebreo, Sifra no anaran'ny anankiray, ary Poa no anaran'ny anankiray, ka nanao hoe, Raha mampivelona ny vehivavy hebreo ianareo, ka hitanareo eo amin'ny fipetrahany fa zazalahy, dia vonoy, fa raha zazavavy kosa, dia velomy. Nefa natahotra an'Andriamanitra ny mpampivelona, ka tsy nanao araka izay nolazain'ny mpanjakan'i Egypta taminy, fa novelominy ihany ny zazalahy. Dia nampaka ny mpampivelona ny mpanjakan'i Egypta, ka nanao taminy hoe, Nahoana no nanao izany zavatra izany ianareo, ka novelominareo ihany ny zazalahy? Fa hoy ny mpampivelona tamin'i Farao, Tsy mba tahaka ny vehivavy egyptiana ny vehivavy hebreo, fa matanjaka izy, ka raha tsy mbola tonga any aminy akory ny mpampivelona, dia velona izy. Dia nasian'Andriamanitra soa ny mpampivelona, ary nihamaro sy nihahery indrindra ny olona. Ary tamin'izany, satria natahotra an'Andriamanitra ny mpampivelona, dia nomen'Andriamanitra zanaka izy. Dia nandidy ny vahoaka handrehitra Farao ka nanao hoe, Ny zazalahy rehetra izay teraka dia ario any amin'ny Noely, fa ny zazavavy rehetra kosa no veloma.